Fatika eo amin'ny taranja karaté isika mitaterahana ao Malasabotsy dia tsy mikavy amin'ny tafony Mahamasina ny fidina ny amboaran'ny atao hoe voalohan'ny taona amin'ny taona vaovao zao dia mikarakara fananana toy ny fanomezan-taona ny club ny ASK menanao avy hatrany ara ny famitinana izay vaovao zay. Karateka maherin'ny ronjato no niatrika ny fananana teo anivon'ny club ASK. Toy ny fanaon'ny club ASK isan-taona dia mikarakara fananana eo anivon'ny samy mpikatroka ao anatin'ny club ny mpitantana. Ireo sokajy rehetra izay nanomboka amin'ny kely indrindra ka hatramin'ny sokajy senior no nandray anjara tamin'ity fananana ity. Io zany no atao hoe coupe de nouvel an izay karakarain'ny ASK. Isan-taona zany zay manao an'io foana fa saingy tsy nahatratra coupe de Noël tamin'ity noho ny antony ara-politika eto an-tanàna dia somary nahevitra kely coupe de nouvel an ilay izy. Ao anatin'ny groupe ASK zany ireo club ireo izay mahatratra eo amin'ny 225 eo participant amin'izao. Ny club tonga zany aloha tratrantsy dia teo amin'ny 10 teo ny tonga. Natao le coupe nouvel an zany hitarafana an'ireo ankizy izay solo-tenan'ny ASK any amin'ny sehatra ambonimbony kokoa. Manantena zany zay fa hamoaka ankizy tsara indray amin'ny fotoana ity. Misy firy moa zany misy amin'ireo club ASK raha ohatra ka hoe jerevana? Manerana Madagasikara izy eo amin'ny 22 eo. Eto Madagasikara 22 zany le club raikitra ato anatin'le groupe ASK. Ty fanana ity hoe zany natsona ireo avy any amin'ny faritany zany avy eto Analamanga ihany? Avy any amin'ny faritany zany misy tonga ny Tomasina zao ny tonga ao. Zay zany lavitra indrindra. Dia sisak'izay eto Analamanga daholo aloha ny tonga. Nandritra ity fananana ity ihany koa dia nampiseho ny fahaizany ireo mpampianatra ao anivon'izany club ny ASK izany. Toy izao ary ny ampahan'ireo vokatra tonga eto am-pelantanana nandritra ity fananana ity. Raha ho an'ny kata par ekipa latsaky ny 17 taona dia ny ISK 67 hectare no voalohany, faharoa ny CSK Ambobao. Eo amin'ny kata par ekipa izay ihany ho an'ny 12 taona sokajazavavy dia voalohany ny ASK 67 hectare, faharoa ny ASK Ambodiafotsy. Mbola eo amin'izay kata zay ihany 9 ka hatramin'ny 9 taona zazalahy io dia voalohany ny RTS Fiadanana, faharoa kosa ny SK 67 hectare. Raha teo amin'ny comité kosa indray ho an'ny enitaona dia larina voalohany toky avy eo amin'ny avo TFSK, faharoa Anjara ASK. Comité izay ihany ho an'ny latsaky ny enitaona novice kosa indray izy ity voalohany toky ASK 67 hectare, faharoa Rayan. Ho an'ny 7 taona Inekena avy eo amin'ny ISK 67 hectare voalohany, faharoa Mahentso ISK 67 hectare. Ho an'ny 9 taona voalohany Mario avy eo amin'ny RTS, faharoa Ifi avy eo amin'ny Saint Antoine. Ho an'ny latsaky ny 9 taona voalohany Fanomezana avy eo amin'ny Saint Antoine, faharoa Itony avy eo Ambodiafotsy. Ho an'ny 10 taona dia voalohany Valentini avy eo amin'ny ISK 67 hectare, faharoa Ismaela avy eo amin'ny ASK. Mbola eo amin'izay comité zay ihany raha ny 12 taona voalohany Kiady avy eo Ambodiafotsy, faharoa Kiady avy eo amin'ny Saint Antoine. Eo amin'ny latsaky ny 12 taona sokajy novice dia voalohany Ezekela avy eo amin'ny TFSK, faharoa Andry TFSK ihany. 13 taona voalohany Pascal avy eo amin'ny TFSK. Comité eo amin'ny 14 taona zazalahy dia Iandony voalohany avy eo amin'ny ASK 67 hectare, faharoa Iary avy eo Ambodiafotsy. Comité zay ihany 14 taona novice kosa indray izy ity voalohany Odilo avy eo amin'ny TFSK, faharoa Tina avy eo amin'ny TFSK ihany. Latsaky ny 17 taona zazalahy Paul avy eo Basile avy eo amin'ny ASK 67 hectare no voalohany, faharoa Itanjona avy eo amin'ny ASK 67 hectare ihany. Comité 17 taona izay ihany novice mbola Telina avy eo amin'ny ASK 67 hectare no voalohany, faharoa Eaja avy eo amin'ny ASK 67 hectare.